Adventist World Radio, the voice of hope. Radio Adventista iraisam pirenena, miaraka amin'ny feo fanantenana. ny ady izy mivady indray andro, ndeha ody hoe ramatoa, ndeha ody aiza oranga, andeha ody any aminay soavadia ary tsy misakana hoe ranga sady ny meme ratsy ody any amandrak'izay ane zany eno a efa fantatra hoe mandehana deny zao hoe amony tena ne e veloha mary ravako tsy arovy mandrakariva fa tiako ianao ary mbola tsy miova ny fitiavako anao aza mandeha ary sady ohatra ny mbola tia any ianao e aza mandeha tianao ihany koa marina tokoa zany ry malala dia ny fanorika izy mivady eo amin'ny fiatrena fentana andavanandro dia matedi-piseho ny adiady toy izany eo ampivady impiry mosika no nilaza teny izay nayanenantsika avy eo ny laza azy indrisy anefa fa tsy afaka ny hanampy antsika hifehetena akory ny fahafantarantsika fa mandratra ny teny tsy voahevitra ary manimba ny fahatezerana eny manana zo ny hotesitra ianao androany saingy tsarovo ny salamo fa efatra ny andiny ny faefatra izay manao hoe tezera fa aza manota atolotry ny feo fanantenana ho anao tsara ho fantatra. ny fiainako sy ny lalàna, ny fiainako sy ny lalàna. dia arabaina ny fomba manokana ianao miaraka amin'ny AWR amin'izao ora sy minitra izao atao anatin'ny fandaharana tsara ho fantatra isika. Anio dia mbola iresaka mahakasika ny zava-misy ao anatin'ny fanambadiana sy ny lalàna izay miresaka mahakasika izany ny fandaharana. Manasanao ary hankafy ny fiarahantsika. Tokatrano tsy ahaka. Zoky maika be mihitsy se zany dia tsy mahatazana miavana tsony tray ay ve ndriko teo e manahoana aloha faniry manahoana dera ela mihitsy se tsy mba mandalondalo any aminay tsony mariny mbola sahirana aloha zao fa rehefa malalaka ve tsy amangany any sady mama hono mba te ahita ny se mihitsy ane zany fa hono tokoa ary faniry ye fa maninona hono ndriko ny tsy mety miala ao amin'ry mama nefa efa mba te tokatrano amin'izay ry vadindriko ay efa be tangolaza tany koa otry ny hery adalàna raha zoky adalàna hony ao andro mamy zay tsy manofatrano izy anefa te lingilingy anofatrano amin'izay hono tsy aloha naovana zavatra fa mivolana ofatrano ory faniry ahoana reny izy tsy nalofatrano menimeno ndriko zao izy efa mahavita manofatrano anareo dia zany reny ny vavandriko ka zao voatsapako hoe manala fahasairanana anay kokoa le mipetraka ao amin'ndry mama ary dera tena mariny faniry mba matotra fa mila miara-mipetraka mpivady dia isara toerana zany nareo satria manala fahasairanana andriko ny mipetraka ao amin'ndry mama fa nga efa nyresahany hery an'se fa andeha hitokatrano izy ka zay mihitsy angeny nahatongavany tany aminay dia andriko mipetraka miaraka amin'ny hery ampy izay no mipetrahanareo tao amin'ny mama efa nety tsara ny fitadiavam-bolonareo raha ny firesahan'ny hery tamiko
afaka mampiadana andriko tsara koa izy ka. Dia avela rereo zany mama. Hoatray. Dia ahoana koa raha mivadika tapoka indray ny fiainanay any aoriana ka. Fa oviana indray moa mama no irery. Aza mba mamoriporona eo ndriko a. Ao dada, ao ny zandritsika, ao ireo ankizy tezainy. Moa mitokantrano rahateo koa indraindray mba fiafiana ry faniry fa tsy hoe anana foana. Aleo fa ho diniako tsara izay atao e. Tsisy diniany zany. Andehanindriko mitokantrano miaraka amin'ny vadindriko. Sa te hanome zara ho an'ny sasany? Iza kosa e. Raha izay dia mijanona ihany ao amin'ny mama. Avelo hery hitady izay vehivavy mety miara-mitokantrano aminy. Andray kosa mba hevitra dera. Zany no izy. Raha injanako ny hery sady tiako e vadiko iny ko ahoana no meko an'ny hafa. Ay, ka raha izany ahorony ny entana dia ndeha manaraka ny hery. Zay vao tena tokantranondriko. Hatramin'izay mantsy mbola tokantranondry mama nipetrahanareo. Dia izay ve ny tena mety? Zay no atao hoe manambady ry faniry mitokantrano sy miara-mipetraka ny mpivady. Mazava amindriko zany. Zany anie mahatonga ny tolo malagasy teny hoe mitokantrano tsy ahaka fa an'le mpivady rery fa tsy an'ny mpivady sy ny ray aman-dreniny akory. Eny e, zay aloha dia tena marina e. Dia andeha zany. Ahorony aingana ny entany e. Dana miaraka amin'ny hery. Tantara nosoratan'ny Zoanitra ny naranao teo, novelomin'ny mpanoratra sy Rila. Maro tokoa ireo zavatra mifaomaofao ao anatin'ny resaka hoe fanambadiana. Nofantarina teto ireo olona tokony hivady. Nofantarina ihany koa ny anao ny fisoratam-panambadiana zany. Nresahana teto ihany koa ny tokony ho fizotra ny fisoratam-panambadiana. Efa voaresaka teto amin'ny fandaharana ihany koa fa azo atao tsara ny manao fanohanana na fanakanana ny fisoratam-panambadiana raha toka tsy mahafeno ireo fepetra takiany lalàna anatanterahana fisoratam-panambadiana ireo olona roa izay mikasa hivady. Ny hirariana moa dia mba ho ara-dalàna tsara ny fiainantsika. Eny ary, rehefa vita soma tsara ny fisoratam-panambadiana, dia inona ny tokony fiainan'ireo mpivady araka ny lalàna manan-kery eto Madagasikara. Andeha ho ampandrosoantsika hiresaka mahakasika izany indrindra ny mpahay lalàna miaraka amin'ny namana Rila. Ia, miaraba ny mpiaino dia miarabanao Maître Ravelson Boladina. Ato anatin'ny fandaharana miresaka ny fiainana sy ny lalàna tokoa isika. Mbola toizantsika ilay resaka fanambadiana. Inona moa no mbola tokony ho fantatry ny mpiaino antsika ao anatin'izay? Ao anatin'ny resaka mariage, divorce sy régime matrimonial foana tsika. Inona ary ny akon'ny soram-panambadiana, ny akon'ny mariage zany, inona ireo zo sy adidy ateraky ny mariage. Ny 150 amin'ny lalàna 7/2020 tamin'ny 20 aogositra 7/2020 foana no hojerentsika ao amin'ny 150 ateo sy ny manaraka. Ny adidy voalohany ho an'ny mpivady zany dia ny fiaraha-mipetraka. Ny rotonta izany hoe ny mpivady no misafidy sy mametra ny toeram-ponenana iombonana na ny atao hoe résidence commune. Tokony ara-mipetraka ny mpivady araka ny lalàna. Raha toa maître ka mitranga ny hoe adiady kely dia lasa ny ray am-mpivady dia inona ny tokony atao amin'izany? Raha toa ka tsy mifanaraka ao anatin'ny tokantrano ny momba ny résidence commune io,
raha tonga izany ny fisavorovoroana kely any aorianany ka hoe tsy mety amin'ny ray amin'ny mpivady ny mipetraka amin'ny toerana iray, raha sanatry tonga amin'izany dia azo ny iray amin'ireo mpivady atao ny mampiditra ny raharaha eny anivon'ny tribonaly ary mametraka ny safidy ho famerana izany résidence commune izany eo am-pelatanan'ny mpitsara. Raha azoko tsara dia tsy fisaraha-panambadiana akory izy ity fa fisarahan-toeran'ny mpivady vokatry ny disadisa. Azo antoka fa betsaka tokoa ireo olana efa nandalo teo anatrehanao maître, fa mba afaka manome ohatra ve ianao ny mety ho antony hitrangan'ity fisarahan-toeran'ity ka ilana fampidirana an'izany eo anivon'ny fitsarana mihitsy. Somary toe-javatra anankiray tsy dia fahita loatra moa izany eny anivon'ny tribonaly satria raha tokantrano ve dia zavatra kely ataoko hoe tsisy dikany ohatr'izay dia andeha ho angatahana mpitsara, kanefa omeko ihany mety hoe ohatra anankiray mety hahatonga ny tsy fifanarahana amin'ny toeram-pinenana eo am-pivady io. Ohatra hoe nisy mpivady tamin'ny vao nivady izy ireo dia nipetraka tao amin'ny tranon'ny ray aman-dren'ilay ravehivavy izany ny mpivady, mety hoe mbola tsy dia nisy vola loatra ahafahana manofa trano na mbola tsy nanana trano ahafahana mitokantrano dia izay ny safidy tamin'ny voalohany. Taona vitsivitsy taty aoriana nefa dia nila ny tokantrano raha lehilahy efa mba te hiala ao amin'ilay tranon'ny ray aman-dreny ravehivavy izany. Tsy mety nefa raha matoa fa hoe izaho efa tamana ato amin'ny dada sy mama, izaho tsy hiala ato mihitsy tsy raitra kisoka izy izany, raikitra raha tsy fifankahazoana dia verevitra raha lehilahy ka napiditra ny raharaha eny amin'ny fitsarana ary napetrany amin'ny mpitsara ny fanapahan-kevitra izany mba hanerena ny fitsarana ny ramatoa kely hisafidy ny toeram-pinenana miaraka amin'ny vadiny any atoeran-kafa. Fandreny amin'ny fiarahamonina eny koa maître ny hoe lasa nisitaka hono ihany izany hoe mitranga izany eto ilay fisarahan-toerana, fa inona moa izany tompoko ilay atao hoe fisitahana? Ny atao hoe fisitahana dia fialana ao an-tokantrano ka famoronam-pinenana any ivelan'ny tokantrano satria mety misy zavatra niseho teo anivon'ny tokantrano izay efa tsy zakan'ny ravehivavy intsony. Eny ary amara-paranantsika ny resadresaka, manao ahoana indray izay resaka fisitahana izay eo anatrehan'ny lalàna. Manana zo kosa ny vehivavy hisitaka ao anatin'ny fotoana voafetra, ka izany zo hisitaka izany dia tsy ataotao foana fa misy ny fepetra izay voalazan'ny lalàna ahafahana misitraka izany zo hisitaka izany. Mila antony mavesa-danja sy antony goavana izay voafetra ny lalàna ihany ny azahoana misitraka io zo hisitaka io na ny atao hoe droit de misitaka. Dia mankasitraka indrindra tompoko, mbola ho toizantsika amin'ny manaraka izay resaka izay. Eny, tena mbola ho toizantsika amin'ny manaraka tokoa ny mahakasikasika izay toe-javatra mety hitranga ho tokantranao sy ny lalàna manan-kery mba hahatonga antsika hitondra ny fiainantsika araka ny tokony ho izy. Ary izay indrindra no irariana amin'ny tokantrano miorina rehetra ho tokantrano aharitra ho lambana koa ny fitentsika malagasy. Isaorana indrindra Maître Ravelson mbola tiana nizara ny mahasoso ny tsara ho fantatra tamintsika rehetra. Isaorana ihany koa ianao manjohy hatrany ny AWR. Zohanitra siry ilano ny farimbona na totosan'ny fandaharana tsara ho fantatra. Andriamanitra ny hitany tokantranontsika rehetra. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'ny ity pejy ity.
feo fanantenana. AWR manolotra ho anao ilay feo fanantenana. ankafaliana no iarabananao mpiaino satria no tahin'Andriamanitra indray isika dia indro tafahoana aminao amin'ny alalan'izao onjam-peo izao miarabanao ny tompony ombanao mandrakariva tsy hoe sodoka morina kaiky akory ka hitsipadolaka ny tana fa mialoha indrindra ny iarahantsika mianatra ny tenin'Andriamanitra dia hivavaka aloha isika. rahaindray tsara sy masina indrindra izay ny an-danitro misaotranao izahay fa mbola afaka mianatra ny teninao koa manatrehinao amin'izao fotoana izao ny fanahy masinao ane ampitoetra izany teny izany aty anatinay. Tononona ny vavaka noho ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. ny teny voasoratra ao amin'ny salamo fa 3:70 ka ny 9:20 no andeha hiarahantsika mianatra sy andraisantsika lesona amin'ity anio ity. Vakitsika ary salamo fa 3:70 ny 9:20 zao mivaky ny teny hoe na dia levona aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vato lampony foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra. Izany teny izany dia fijoroana vavolombelona izay nataon'ny hiasafa-pamorikira teo anatrehany ady sarotra izay nolalovany. Nandeha ady sarotra tokoa io asafa-pamorikira io ka dia nifantoka tany amin'ilay Andriamanitra mandrakizay ny fo sy ny sainy. Isika koa isika zanak'olombelona indraindray rehefa tojo zavatsarotra dia mitanondrika, mitomany ary ao ny sasany tonga any amin'ny famoiza-po, ny sasany kosa indray dia mionona fa milaza fa izao no anjara na izao ny fanomen'Andriamanitra, izao ny tandrify ahy na izao ny fanomena ahy. Rehefa izay dia kivy ary lasa mivarilavo sy manaonao foana. Ary indraindray amin'ny mazanak'olombelona dia manome tsinan'Andriamanitra mihitsy aza eo anatrehan'ny zavatsarotra izay lalovana ary dia milaza fa tsy mba manome anjara tsara ho azy Andriamanitra. Fa safa kosa rehefa tody zavatsarotra dia nahita fa ny anjara nomena azy dia ilay Andriamanitra mpamorona sy mpanao izay rehetra zao. Eo anatrehan'izany dia manamafy izy eo amin'ny salamo fa 3:70 ihany ny 9:20 dia zao nolazainy hoe iza no any an-danitra ary tsy misy aty ambony tany iriko tahaka anao. Ninona zavatra nanjoany asafa dia hitany ary tsapany fa Andriamanitra ihany no anjara tsara tsy misy mitovy aminy. Andriamanitra ihany no azo iantorahana sy azo iantsapazana indrindra rehefa mandalo ny zavatsarotra isika zanak'olombelona. Tahaka izany koa ny apôstôly Paoly teo anatrehan'ny zavatsarotra izay nilalovany dia ny zavatra nataony dia ny atoraka mandrakariva tamin'ilay Andriamanitra izay anjara mandrakizay. Ary zao nolazay ny eo amin'ny Korinthianina 2:4 ny 9:20 Korinthianina 2:4 manao hoe ary tsy ketraka izahay fa na dia mialevina aza ny toetray ivelany dia avoaziny isan'andro kosa ny toetray anatiny. Teo anatrehany zavatsarotra izay nilalovany dia saiky levina ny toetry ny apôstôly Paoly ivelany kanefa dia tsapany fa
no avozin'andriamanitra kosany ny toetra anatiny. Ho anao raha tojo olana ka mitomany sy mitanondrika dia tsy hoe ny anjaranao akory ny ratsy, fa ny zava-miseho dia nataon'andriamanitra ho fitaovana hitarihana anao hitodika sy antoraka eo amin'izany Andriamanitra vatolampy mandrakizay zany, mba hafantaranao fa Andriamanitra ihany no anjara tsara mandrakizay. Izy Asafa eo amin'ny Salamy 7:720 dia milaza zavatra maromaro izy, fa ny tena zavatra nasongadiny dia zao hoe raha ohatra ka tody zavatsarotra ianao dia aoka ho tsapanao fa eo akaikinao mandrakariva Andriamanitra. De hoy izy hoe very izay lavitra anao Jehova, fa ny eo akaikin'Andriamanitra ihany no mahatsara. Ka ho anao izay tody zavatsarotra azy ankehitriny, tsy misy tsara tahaka manatona an'Andriamanitra ilay anjara mandrakizay sy Andriamanitra izay mamaritra ny ho anjaranao mandrakizay. Tahaka ny teny izay nataon'i Jesosy tamin'ny Maria Magdalena ao amin'ny Lioka 10:2 dia zao no fanambarana izay nataon'i Jesosy hoe nefa zavatra ray loha no ilaina, fa Maria no efa nifidy ny anjara tsara izay tsy alaina aminy. Izany teny izany dia nataon'i Jesosy raha nipetraka naharitra teo atongony Maria. Ka ho anao mpiaino, tody zavatsarotra ve ianao ankehitriny? Manana olana ve ianao ankehitriny? Aza mitanondrika, manaova tahaka ny Asafa, manaova tahaka ny Maria Magdalena, manaova tahaka ny apôstôly Paoly, manatona an'Andriamanitra ary miantoraha eo an-tongotry Kristy ka mitenena tahaka ny Asafa manao hoe Andriamanitra no anjarako mandrakizay. Na ho levina aza ny nofoko sy ny foko dia tsy hiala amin'Andriamanitra. Ary Andriamanitra anamafy zany teny zany manao hoe efa nifidy ny anjara tsara ianao izay tsy alaina aminao. Ny tompony ahita ianao any fanapahan-kevitra tsara izay niraisinao tamin'ity androany ity. Amen. Raha ao amin'ny Baiboly dia ekeko, fa raha tsy ao amin'ny Baiboly kosa dia tsy natao ho azy zany. Antoko-pihira Imprimerie Adventiste. AWR Téléphone
034 06 797 62. AWR mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Fianakaviana fon'ny fiarahamonina. ny fifaliana ho anaindray ny miraba ny ankohonana ny fianakaviana ndray aman-dreny ny zanaka isa-tokantrano anatin'ity fandarana fiainam-pianakaviana ity izay voakarin'ny feo ny fanantenanana ny radio adventiste resam-pirenena ho anao. Miaraka amintsika eto hatrany an-trano moa ny namana Rosianna. Miarabanao indray Rosianna. Miarabanao namana Ilion. Andao tomboka amin'ny vavaka ry aloha ny firahantsika amin'ity anio ity. Raha izay ny an-danitra misaotra anao izay satria tombontsoa tsy tongatonga ho azy izao fahafahanay miaraka manao fandarana fanasoavana ny fiainana fianakaviana izao. Mangataka anao hamelany elokay ary hamesainanay mba tonga ny fandarana izay alefa hitondra soa ho anay sy ny mpiaino. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Faranteo tsika namana Rosianna, raha tsaroanao tamin'ny fandarana teo dia nozaraina tamin'ny mpiaino antsika teto ny voka-dratsiny tsy fisian'ny hoe fatoram-panambadiana ara-dalàna eo amin'ny lehilahy sy ny vehivavy. Ny mampiavaka azy efa nitany saintsika teo efa miray trano sady ry zareo efa miaina amin'ny fomba mpivady mihitsy dia natolotra teto koa ny antony vitsivitsy ny tombontsoa antony irosoana amin'ny fisoratam-panambadiana ny fatoram-panambadiana ara-dalàna zany. Fa androantsika dia iresaka misimisy kokoa mahakasika an'ireo tombontsoan'ny mpivady vita fatoram-panambadiana. Dia eto moa zany namana Rosianna, miarabanao Rosianna, miarabanao fanondrony indray ny mpiaino rehetrarehetra. Inandray ny azontsika resahana. Miarabanao mpiaino izay manaraka ny fandaharana fiainam-pianakaviana iarahanao amin'ny feo fanantenana amin'ity anio ity. Marina tokoa fa efa nisy ireo tombontsoa hitantsika teo aloha fa androany zany tsika hijery misimisy kokoa indray mahakasika an'izay tombontsoa ampivady vita fatoram-panambadiana izay. Eny namana Rosianna miamitombo be kosa aloha zao ny olona izay vokatry ny fahitany ny olana eo amin'ny mpivady ara-dalàna mihitsy aza. Mahatonga azy resy lahatra hoe nareo lehilahy tsy manaja anay mihitsy raha vao fatipatorana amin'ny fisoratana izay fa alao samy izao dia rehefa tsy mifanaraka misaraka ho azy fa manahirana ilay divorce. Ohatran'ny marina kanefa ny vehivavy araka ny fandraisantsika azy teo alohany tena tandindomindoza amin'izany resaka izany. Ny lehilahy tahaka ny kapaitsitafery rehefa aveo ny vehivavy no mibaby ny vokany rehetrarehetra. Dia hitantsika fa santiony any amin'ny tombontsoa amin'ny hoe alao misy fatorana ra-panambadiana izany. Mbola ho resantsika aorianany hoe
aloha tsy miditra mihitsy amin'ny fanambadiana rehefa hita fa olona tsy tokony rahana zay kosa aloha fa rehefa olona tokony araka kosa dia amporisihana fidirana amin'ny ara-dalàna fa miaro indrindra ho an'ny vehivavy zay. Voalohany aloha zany tsika eto mampatsiaro ireo dingana ara-pomba malagasy zay amin'ny fanambadiana isika amin'ity anio ity. De tombontsoa vokatr'ireo dingana ireo. Voalohany misy fifanatona fianakaviana mbola tsy misy soratra. Tsy misy soratra. Io tena zava-dehibe io Rosiana satria amin'izao fotoana izao ny ankizy fampitaritarika any ivelany fianakaviana. De efa vita any zay atao indraindray fa bevoka vao miseho fianakaviana. Zay zany zava-doza zay. Fa mbola mpinamana azany mbola mifankalala dia ampafantaro ana iray aman-dreny namanao, fiarovana anao zay. Fa tsy hoe rehefa tafiditra lalina vao hoe olona tsy tokony hiaraka mihitsy ny miaraka. Rehefa mifanaraka ny fianakaviana rotota, zay vao misy ny fisehoana, ny fifamofona, ny fanehoana fanajana sy ny fifankafantarana eo amin'ny fianakaviana rotota, lalindalina kokoa. Satria tadidio ny mpivady tsy ianareo irery ny vady, mpivady ampandrinina reo, fa ny fianakaviana koa lasa mifandray apo. Tsy tena hoe mpivady. Satria mpivady manam-babiavaka azy lasa mifandray akaiky ireo, ary rehefa tsy afaka mifandray akaiky ny fianakaviany lasy ny vavy, dia aloha tsy misy le fiarahana. Satria fiarovana ny lahy, fiarovana ny vavy koa ny fianakaviana. Amin'le fifanarahana. Ity zany le fomba malagasy tsy hita izay maharatsy azy satria isorohana an'le hoe taribady tsy vita ambondiondry. Zava-doza ny fiarahamonina mbola lava. Indrindra fa am'izao zany raha vao tsisy fifamatorana matotra dia tandindomondoza tsisy hevitra. Efa misy aza mbola misaraka foana ny sasany. Dia misy dia aveo zay vao niditra amin'ny ara-panjakana. Misy ny fisoratana, ary eto dia misy ohatra ao amin'ny Baiboly Josefa sy Mariany tao anatin'izany soratra ara-dalàna izy. Milohany idirana amin'ny fanambadiana fisoratana dia tsy maintsy fantatry ny lasy ny vavy reo andinin-talàna zay ifampifehezam-pivady. Fa tsy sanatria rehefa tafiditra zay vao hoe angah misy an'izany. Ilaina fantatra mialoha zany zavatra rehetra ho fiarovana ny tsirairay ao anatin'ny ankorana. Ny ray aman-dreny, ny lehilahy sy ny vehivavy ary ny zanaka. Dia eo koa ny fifamatorana ao anatin'ny ara-pivavahana. Io lafiny koa dia zava-dehibe. Mila mitsinjo mialoha rehefa mampiara-piaraka eny, fofombady eny hoe ty vadiko ty ve afaka miray fiangonana amiko. Olana be io fa tsy hoe rehefa mifankatiranga mety daholo dredredredre fitiavana manarona fahotana maro hoe draidray tsy voasarona koa rehefa aveo fa misaraka. Dia na ny toerana anaovana le fanamasinana azy zany dia efa voafatry zay. Vitanao ve ny fanaraka momba an'izay? Ina moa ny atao amin'ny fanamasinana? Fametrahana eo anatrehan'Andriamanitra ny tokantrano. Ho an'Andriamanitra ny fanolorana ny saina ho an'ny mpivady. Izy no loha laharana zany, tsy ny lehilahy tsy ny vehivavy, fa izy no ametrahana ny fanontaniana rehetra. Tompony valiteny farany foana Andriamanitra raha teo voaro ny tokantrano. Ho antsika kristianina, tena masina reny fanambadiana. Tena masina ny fanambadiana. Tsy ampy zany hoe mahafinaritra ny manambady, kalain-kalain, orokoroka manaraka tsy vitan'izany rehefa tena ao So nareo rakizy mieritreritra hoe ohatran'izao mampiaraka izao dia rehefa tonga ao an-trano mbola tsara anao izao fa tsy misaraka intsony. Fa adidi no atrehanao ao. Tandremo. Mety ho adino hatramin'ny orokoroka rehefa kelikely. Sy pasteur ankiray ny teny hoe eo amin'ny enim-bolana eo ihany maximum ny état d'euphorie le satry hiaraka foana makany an-gabone, satry makany an-tsena, makany amin'ny dosy makaiza. Fa miamby vatsy kelikely amin'izay dia ny adidy manjary tena ifatohan'ny masonao, ny adidiny lasa vadinao indray. Dia lasa mifampitodika lamosina ratsy sy mitandrina zany dia mila mitsinjo miloha an'izay zany. Isan'ny antom-pisiany ny fiainan'ny zanak'olombelona ny fanambadiana. Andriamanitra nametraka an'io voalohany tany Edena ary Adama sy Eva no mpivady voalohany napetraka Andriamanitra ara-dalàna. Tsy Adama sy Adama, mba Eva sy Eva fa Adama sy Eva.
mety so araka ny fanonana azy izay filaharan'ny fidirana ny fanambadiana izay fa ny fotokevitra voaraintsika tsara angambany a raha jaina ireo a dia efa miaro sy mampilamina hatrany am-boalohany antenaiko namana Rosiana fa misy tombontso hafa be dehibe akoatra ny fanontany saina teto a izay sitrahan'ny mpivady vita fifamatorana ara-dalàna. Marina izany namana Elion, tena misy mihitsy ireo tombontsoa sitrahan'ny mpivady vita fatoram-panambadiana ara-dalàna. Amin'ity an'io ty ary dia ndeha hijery santionany amin'izany sika ankoatra n'ireo efa hitantsika teo aloha. Voalohany amin'izany ary a ny fametrahana ny vady a ho loha laharana. Izany hoe na ny lahy na ny vavy izany a ao an-tokantrano dia tena miezaka mandan-tena mihitsy ary katsahan'izy ireo fatratra izay asambatra ny andaniny a sy ny ankilany. Raha tsorony dia tena tsy mihevitra izay ho azy ihany fa indrindra koa mihevitra no an'lahy ilay vavy ary ny vehivavy koa toraka izany a dia mba mihevitra izay ho an'ny lahy. Ara-tsoratra masina mihitsy izany. Ndeha ho jerentsika izay voasoratra ao amin'ny Filipianina 2:1-4. Filipianina 2:1-4 manao hoe aza samy mihevitra ny azy ihany a fa masamy hevitra ny amin'ny namany koa. Raha zainy izay namana Rosiana miaro be mihitsy ny fiainan'ny mpivady fa le fitiavan-tena nge tonga hatrany tokantrano mampalahelo dia na amin'ny fiarahan'ny rafozalahy sy ny rafozan'ny vavy azy dia petraka koa hoe asa samy hevitry ny azy ihany fa samyny amin'ny namany koa atao mirindra ny fifandraisana amin'izy anankiroa mifandanja tsara tsy mifanila amin'ny lafindrehetra hoe mety na ny fizarana sakafo azy tsy ny sakafonao ihany no eritreretinao rehefa mifankazatra ho dia matondy ka ao ianao mieritreritra izay anao ao fa za lasa miasa voamaraina dia fa ny anao ihany zany ny eritreretinao fa mila hatramin'ny atsipiriana io fa tena manova zavatra be dehibe io. Tsitsatsetsatsy anisan'izany zao namana Elion a ahoana moa ny isian'ny fitantanana mirindra ao an-tokantrano manodidina ny fampitsonjovan'ny mpivady io hatrany anie ny fandehan'ny toe-javatra rehetra ao an-tokantrano. Santiona an'izao a ireto zaraiko aminao reto. Eo amin'ny resaka fisakafoana dia afaka manana tombontsoa ny mpivady a satria voalanjalanja ny sakafo iaraha-mihinana ohatra. Na ny fitezam-batana ary dia afaka miaraka manatanteraka izany ny mpivady, manao fanatanjahantena, manao fampiasam-batana miaraka. Tadio fa tena fahazaran-dratsy maro no voasoroka amin'ireo fomba fifampitsonjovan'ny mpivady ireo. Tena marina izany. Lafiny anankiray ngeza be ihany koa ty ny ara-pihetsepo. Raha mahatsikaritra ianao zao namana Elion misy mpivady tena lava andro iainana. Rehefa zohitsika ny tsiambaratelon'izy ireo dia izao miray hina, miray saina, mifanohana amin'ny lafiny ara-pihetsepo mihitsy n'ilay mpivady. Izany hoe tsy ny lafy tsara ny zavatra ihany aloha izany ny tena ifanohanany fa na dia manao fahadisoana ary ny ankilany dia tadio fa mifampiaro ireo mpivady ireo. Ary io fanohanany zareo io anisany tena mahalava andro iainana an'ilay mpivady. Ka tsisy ny tanteraka dia alao mifandefitra fa mela heloka impito amin'ny fitopolo impito hozy Jesosy. Izany hoe raha tianao ilay olona dia eo vao mipetraka misy ilay fitiavana manarona fahotana maro, mbola mifampitaizana mandritra ny taona maro noho izany mety misy fahadisoana fa ilay fitiavana mahatonga n'ilay hoe fifampiarovana izay ahafahana mandroso. Izay indrindra namana Elion efa miresaka an'izay fifandraisana izay ianao dia ny mpivady aneka tena mpinamany, mpisakaiza. Ireo samy misy komplice kely mihitsiny eo amin'ny mpivady. Dia izay fifampizarana hafaliana, fifampizakana fahoriana eo amin'izy roa izay dia mahasarona zavatra betsaka eo amin'ny fifandraisana. Ary mifanoro hevitra mpivady miray tendro izy eo amin'ny fanapahan-kevitra raisina mba hatsara ny fiainatokantrano. Atombony lehibe mihitsy no hoe mifampiaino ny mpivady ao an-tokantrano ao. Io zavatra kobonina
tsy resahana io atambatambatra salamybomby io dia mipoka amin'ny fotoana anankiray tsy eritreretina noho izany rehefa misy zavatra na fifaliana na fahoriana na adi-tsaina na ia aloha resahana fotsiny izay mihitsy ny tsara indrindra mifampiresaka ary ty farany ity moa izay tombontsoa zaraiko amintsika dia na ho an'ny ray aman-dreny io izany na ho an'ny zanaka dia samy migioka ny tombontsoa satria rehefa miteraka ny ray aman-dreny dia miova kely mihitsy ny eo anivon'ny tokantrano ho an'ny zaza nefa dia mamora ny fahombiazana eo amin'ny fianarana izany fanatrehan'ny ray aman-dreny misy hoe dada sy mama ao an-tokantrano hafa mihitsy mantsy ilay hoe dada sy mama maneho fitiavana an'ilay zanaka ary tsy izay ihany fa antenaina fa ho voakarakara tsara ny ankizy efa nresahantsika ombieny teto fa teo ny fizarana teo aloha moa izany dia isy vokatry ny fahabangana mihitsy eo amin'ny zaza raha toka hoe tsy eo ny ray aman-dreny na hoe tsy eo dada na tsy eo i mama. Tena marina io misy hoe apetraka amin'ny olo-kafa ny fanabiazana ialana tsy ny fikaroana rehetra natao dia banga tanteraka tsy azo fenona mihitsy toeran'ny dada sy neny ary sarotra dia sarotra ny vokatra izay eo mitoetra le zaza. Tena azo lazaina izany fa antoko ny fitomboana sy ny fivelaran'ny ankizy mihitsy ny maha-eo mandrakariva ny ray aman-dreny. Santionany ihany ireo tombontsoa ampivady vita fatoram-panambadiana ara-dalàna izay nizaraina taminao teto anio fa misy ihany koa nefa ireo tombontsoa ara-boajanahary ateraky ny fifamatoran'ny mpivady namana hely eo antenainay fa misy azonao zaraina ny mahakasika an'izay amin'ny voarin'Andriamanitra antsika dia tena misy tombontsoa ara-boajanahary tokoa amin'ny fifamatoram-pivady satria Andriamanitra no namorona voalohan'ny mpivady. Vitsy ny olona mahita fifaliana vokatry ny hoe fitokana monina ohatra. Tsy tsara raha irerina lehilahy izay nitenen'Andriamanitra anaovako vady sahaza ho azy izy. Ka tsy mahasoa izany ny fitokanany. Hafa ny roa noho ny ray, raha lavo ny ray misy mpanarina be dia be ny teny malagasy ny fanaraka amin'io. Misy antony vitsivitsy azo tanysaina amintsika koa reto. Izay antony tokony hanosika ny olona anankiroa lahy sy vavy iroso amin'ny fanambadiana. Voalohany fitiavana samy tia ho tiana na lana ny vavy. Io zany filana voajanahary io samy tia ho tiana na lana ny vavy. Ary izay manampy amin'ny fivelarana amin'ny maha-olona mihitsy io fitiavana io. Filana ara-pitiavana zany dia filana ngeza be. Ao amin'ny Baiboly dia miteny hoe zavatra telo no mitoetra ny finoana, ny fanantenana, ny fitiavana, fa ny fitiavana lehibe indrindra. Ary anatin'ny fitiavana le agape, fitiavana avy amin'Andriamanitra, vokatra ny fanahy. Ao amin'ny Galatiana 5:22 mihitsy io, fa tsy le fitiavan-tena na fitiavana eros na fitiavana ampiresantsika moa zany manaraka, fa ilainy fitiavana avy amin'Andriamanitra io. Tsy misy fepetra le fitiavana, afaka mitia, afaka mandefitra zay le izy. Ny mahafinaritra amin'ity karazam-pitiavana ity dia izy io vao maika mitombo iretrany arakaraky ny andehanan'ny fotoana. Zay ny mahafa ny agape. Fa le hoe filia tiako izay tia, tsy tiako izay tsy tia, zay le karazan'le fitiavana anankiray ambany. Zay ny karazam-pitiavana iainan'ny olona amin'izao fotoana izao zany mba tonga azy afaka miara-monina. Raha io zany dia mitaky an'izay takalo zay foana vao mipetraka. Fa rehefa tsisy tombontsoa ianao dia mipetraka amin'izay le hoe ny ombo mahitsy le lafy ny namany sy ny sisa. Fa le agape tena ambony be. Mipetraka foana tsy miova ary mitsara aza le izy. Ny manaraka an'izay ny finamanana. Ny mpivady dia sady mpinamana, no penada, no mpitsipa, no mpivady. Mijanona foana zany ireo. Dia izay ao anatin'le mampinamana zay. Zay tena misy tombontsoa ngeda be zay. Lehilahy zany dia izay foana ny toerany vehivavy koa tahaka izay foana ny toerany amin'izay atao zany. Ny zavatra rehetra ifampisarana daholo anatin'izay mantsy na mampalahelo, na mahafinaritra, zaraina daholo. Dia lasa namana tena mahatoky anao indrindra ny vadinao. Fa rehefa tsy izy namanao mahatoky anao dia manjary misy namanao mahatoky anao solony any velany. Dia any foana ny ifantohany sainao be indrindra. Zany koa tsy milaza hoe
tsy mila namana ny velany tsy mety koa zay fa natao iara-monina amin'ny hafa tsika fa ny vadinao namanao matoky anao indrindra izy zany confidentinao voalohany santionan'izay fa mbola resantsika koa zay manaraka de eo koa ny fahatsapahana fivelarana ny tokantrano zany a toera-pitezana ihany koa mifampitaiza tsisy tanteraka fa mifampitaiza amin'ny velaram-piainana rehetrarehetra ao no mitombo mivelatra ny lafi maolona faiza manao ananampivady faiza manao samy manany azy tamin'ny voalohany a de natambatra tao anatin'ny firaisam-panambadiana de nanjary mia matanjaka zany rehefa tafaraka fa tsy hoe lasa mia maleminy anankiray rehefa mifameno le izy de vao may matanjaka zay mihitsy laza mijery hoe inona ny potentiel inona zavatra tena tombontsoa lehibe a faiza manao manokana na nyty vadiko ty a de tokony iainanay mivady iarak'izay niako tak'izay raha tambatra ireo de asa eringezabe mihitsy fa satana miezaka andreo tsy hitambatra mihitsy a talohan'ny fanambadiana ohatrany hoe raha itsika miaraka de salamitra be fa rehefa tonga ao an-trano am'izay a ohatrany tsy zany no miseho a de izay zavatra izay tandremana avy amin'ny satana zay satria raha vita mpivady mampitambatra zay le potentiel faiza manao a ny men'andriamanitra tsirairay zay de eritrereto a erin'izany tokantrano zany lafi ny ara-pananana moa de ao anatin'ny fanambadiana ny tena izy firaisana ivelan'ny fanambadiana de sokajiana fitiangalarina mihitsy de manamafiorina fifankatiavan'ny mpivady a ny faniompitiavana amin'ny alalan'ny firaisana ranofo azy everiny ho zavatra fahotany zany fa ara-dalàny zany atao ara-dalàny zany napetrak'andriamanitra io a ho ara-dalàna ho ampivady de fahatsoana zany mametraka an'izany hoe fa zasy de resahana fery indrindra fa rehefa toandro rehefa alina mipika mijiry zay vao hoe fa aiza tsy mariny zavatra tsy mety zany tokony resahana ifanakirozakevitra ifanarahana tsara de atao mihitsy zay tana ny fifaliana am'izany de amaranako azy a ny fahatsapana maharay aman-dreny satria mampita fanilo amin'ny taranaka angeny tena asampivady anankiray koa hoe de rery andray aman-dreny ny fisiany zanaka ampitany indray a ny tsaratsara kokoa tokony iainany petraka eo le hoe ny adalany toandrainy fa zava-dehibe ny fitsinjovana melohan'izany tanjony zany melohany anabadiana azy ka raha tsy atratrarana ho an'izany le olo etreretinao vadinao de aloha aza tsy mivady fa mijanonao mpianadama andrak'izay zay no izy dia zay angamba no azo amaranana ny fiarahantsika teto androany Rosianina makasitraka namana Elion zaran'izay tombontsoa zay a ho atsika any tokantrano any na naiza toerana misy anao a de misaotra anao ihany koa nanaraka ny fandaharana ia marin'izany Rozy a araroty ny fafana manaraka n'ity fandaharana ity eto amin'ny ity onjam-peo ty a vokarin'ny feo fanantenana ho anao raha misy moa fanontaniana tianao apetraka de raiso ity ilarana telefona ity dia aza mihafahafa fa raha misy koa hevitra masoa avy aminao indrindra fa isika ray aman-dreny zay fa ela andro ny ainana de raisina tanandro tompoko satria ny hevitra tsy azo tsy amin'ny olombelona ary ny tanjon'ny fandarana eto a de ny asoantsika mianakavy miaraka tsisy hoe fifanana hoe ny anina ny tsara koa na ny anina ny tsara kokoa na ny zavatra nataonay tena tsara be de ny any hafa ratsy fa ny zavatra rehetra irahantsika miombona hitondra tombontsoa iombonana ho an'ny fiarahamonina fiainany tokantrano a de fony ny fiarahamonina rehefa milamina io a milamina ny fiarahamonina AWR téléphone 034 06 797 62 izay koa namarana fiarantsika teto Rozy manao mandra-piona amin'ny mpiaino indray aloha mandra-piona daholo indray tompoko mandra-piona namana Elion mandra-piona Rozy dia manao veloma amin'ny mpiaino rehetra radio feo fanantenana faniteninao no fahamarinana taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo fanantenana
farina sady ny fiarantsika tao anatin'ilay fiarah-mianatra ny soratra masina mpandova ny teny fikasana mpifatotra manana ny fanantenana. Zay ny lohateny lehibe zay niarako taminao nandritra n'izay andro vitsivitsy zay. Misy manantena fa raha tena niainy tsara ianao dia mifanahy masina no ampatsiahy ianao ny lesona voasintona tamin'ny fiarahantsika nianatra. Mpandova ny teny fikasana ianao kanefa tsaroa fa mpifatotra manana ny fanantenana ihany koa, na dia babo eto amin'ity tany misy antsika ty ary. Mbola misy toky ao amin'i Jesosy Kristy ilay maty ny solo antsika teo ambony hazofijaliana. Aza manary toky fa ny zavatra tadiaviny amiko sy ny tadiaviny aminao dia zao: mifona, mibebaka amin'ny fo tokoa, fa tsy sanatria petsara velatsy, tsy sanatria amin'ny vava fotsiny ihany, tsy hoe sanatria manao ny olona dia mba manao koa ny etena. Oka ho an'ireo izay efa mijoro tsara, mitoera tsara eo an-tongotry Jesosy, mipetra tsara, aza manaonao foana fa Andriamanitra tsy manary ny olony izay miankina amin'ny tanteraka. Andriamanitra tsy mafoy ny vahoakany izay tena manaraka ny didy sy ny fitsipiny. Rehefa nandray ny famonjena ianao dia oka ho asehonao tokoa, tsy hoe filana dera amin'olona fa tena hoe mendrika ny fibebahana marina ny fiainanao. Fa raha sanatria mbola tsy nandray ny famonjena ianao, fotoana fiazakazana zao, fotoana fidododona zao hoe ho ampotitry ny hazofijalian'i Jesosy hamonjy haka anao rehefa ho avy izy indray andro. Misy manantena fa lesona goava anao noho ny rahantsika teto nandritra izay andro vitsivitsy zay. Fa ny amaranantsika anazy dia andaosika hamaky teny ao amin'ny boky Hery mifanandrina takila 770 ary 970. Misy lohateny zay hoe mifarana ny ady. Eo amin'ny toky io misy an'izay teny ho vakiantsika izay. Toy izao ny voasoratra ao: ho voavonjy mandrakizay sika rehefa hiditra eo amin'ny vavahady makao amin'ilay tanàna. Dia hifaly sika satria voavonjy mandrakizay. Mandra-pahatonga zany anefa dia zao: ilaintsika ny tandrana fatratra ny toromarika ny apôstôly manao hoe: kona dia mbola misy teny fikasana fa hiditra any amin'ny fitsarany aza sika, dia aoka isika hatahotra. Fandrao mba misy eo aminareo koa tao tsy mahatratra izany. Zay ny voalazan'ny Hebreo 4:1. Tsy nitondra ireo zanak'Israely tany amin'ny tany-boaloboka sy ny sano oliva tao amin'ilay tany nampanaitanaina ny fahafantaran'izy ireo ny tany Kanana sy ny firany ny hiran'ny Kanana, ary ny fifaliany teo ampisaintsainana ny fidirana makao. Tsy ho azy ireo marimarina tokoa ny tany raha tsy maka izany izy. Manaja ireo fipetra, manana finoana velona n'Andriamanitra, ary mandray ho antenany ireo teny fikasan'Andriamanitra. Ao amin'ny Baiboly ny lova amin'ny voavonjy dia atao hoe taniny, araka ny voalazan'ny Hebreo 2:12, ny 4:12 ka hatramin'ny 4:12. Hebreo 2:12, ny 4:12 ka hatramin'ny 4:12. Any ilay mpiandro ondry ny lanitra no mitarika ny andehan'ondry ho eo amin'ny loharan'ny ranonaina. Mamoy isam-bolana ny hazonaina, ary ny ravin'ny hazo dia ho fanasitranana ny firenena. Misy renirano mikoriana lalandava tahaka ny vato kristaly, ary eo amin'ny andaniny roa dia misy hazo manofahofa ny raviny manalokaloka ny lalana namboarina ho anina votan'i Jehova. Ao ireo lohasa midadasika dia misandratra ho avoana mahafinaritra, sy ireo tendrombotr'Andriamanitra mampisondotra irony tendrony mijoalajoala. Eo amin'ireo lohasa mandro fahizay ireo, eny, eo amoron'ireo rano velona no nahita fonenana amin'ny vahoaka an'Andriamanitra, zay efa ela no nampivahiny
sy nampirenireny azy. Zay ny voalazan'ny hery mifanandrina takila fa 20 famohana tamin'ny 3:7. Inona moa zany no koresantsika azo tsoana am'izay soratra voavy mivakintsika teo zay. Eto amin'ity tontolo misy antsika ty de tahaka an'ireo zanak'Israely zay lasa babo isika am'izao fotoan'izao. Satria nanaontsy nety isika. Aza miresaka hoe ny razabentsika Adama sy Eva, isika mihitsy no manaontsy mety. De lasa babo eto amin'ity tany misy antsika ty isika. Eto nefa isika de tolorin'Andriamanitra famonjena. Rehefa niraisinao io famonjena io, tano tsara, angatao ny fahasoavan'Andriamanitra mba ahafahanao mitana azy tsy ho very. Fa rehefa manao kiliolio isika, manao kiliolio ianao iza, de tadidio tsara fa mety ho very ndray izay famonjena izay. Zao kosa nefa ny mahafinaritra ny filazan'ilay teny voavy nivakintsika teo. Ho voavonjo mandrakizay sika rehefa hiditra eo amin'ireo vavahady makao amin'ilay tanàna. Rehefa miditra eo amin'ilay vavahady makeo amin'ilay tanàna, am'izay tsika no voavonjo mandrakizay. Fa eto tsika nandray mifamonjena mety mbola ho very. Tahaka ny zanak'Israely tafiditra tao amin'ny Kanana kanefa lasa babo ndray nakany Babilôna. Mety ho very ohatran'izany io famonjena io. Tsy ho voavonjo mandrakizay zany tsika raha mbola eto manao kililio, manao ny tsy mety. Fa mila mangataka ny fahasoavan'Andriamanitra irery any hanampy antsika mba hitoetra tsara eo am-pototry ny azo fijalian'i Jesosy, tsy hanary indray ilay famonjena efa azontsika. Zay no mahatonga ny apôstôly ny teny hoe, koa na de mbola misy teny fikasana fa hiditra any amin'ny fitsarany aza sika de aoka isika hatahotra fandrao mba misy eo aminareo to tsy mahatratra an'izany. Mety tsy ho tratra antsika zany na de efa nivavaka ary sika, na de efa nitandrina ary sika. Zany inge mivolazan'ny tenin'Andriamanitra e, ianao zay efa mijoro ozy, ianao zay efa manao ny tenanao mijoro, tandremo sao lavo. Tsy miteniteo foana ny tenin'Andriamanitra, tena tsy ho tanteraka nefa sika. Aleo lohaka zava ny resaka, tsy ho tanteraka isika. Tsy vitantsika zany. Mila an'Andriamanitra sika, mila ny herin'Andriamanitra sika, mila mifanahy masin'Andriamanitra sika mba ahafahantsika hahajoro. Fa zay tarihin'ny fanan'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. Fa rehefa mifanan'Andriamanitra no manoro lalana anao, io manko no manokatra amin'ny maso amin'ny mety sy ny tsy mety. Rehefa mitehitra mandrakariva amin'io sika de atafajoro ihany amin'ny fara. Misy manantena fa Andriamanitra ampitoetra ny lesona zay niarantsika nanana teto hivavakitsika. Raina izay ny andandro misaotra tamin'ireo lesona maro zay nomeno anay. Mamelà kosa nefa ny heloka mampotana zay vitanay. Ny tsy firarahina, ny fanaovana kampy tamin'ny fanompoana sy fanarananao. Ianao no oka amindra fo sy andra. Avelohany tsy fombiazanay, avelohany tsy fahatanteranay. Amin'ny sisa dia mba omeo anay ny fananao masina, ampianatra anay izay tokony ataonay sy ny tsy tokony ataonay, dia hanome anay hery ho tonga tena zanako tokoa. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Dia mametraka amin'ny mandra-peona, mandra-pitafa ny namanao Richard Andrenjatovo. Veloma tompoko. Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feo fanantenana. Narahanao teo ny fandaharana no vokariny ny feo fanantenana amin'ny teny malagasy izay azonao averina sy alaina maimaimpoana amin'ny alalan'ny YouTube, Facebook, feo fanantenana. Mirary efatra
efatra amby roapolo ora finaritra ho anao ny awr